Mivavaka isika tompoko. Indrindra fa lenay Jesosy io raha mbola afaka mandinika ny teninao amin'izao fotoana izao, hahalala ny sakany sy hahavony amin'izay sitramponao tianao tanterahina amin'ny fiainanay. Ataovy mahazo fifaliana ary izahay Jesosy amin'ny fanatanterahana izao video izao ary ireo izay rehetra manaraka ihany koa izao fanazavana izao dia mba hahatakatra izay tianao hambara amin'ny fiainan'izy ireo hanatanteraka izany sitramponao izany mba hahazoanay ny fiainana avy aminao maimaimpoana. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo nametrahana izany vavaka izany. Amen. Faly miarahaba antsika rehetra ah, amin'ny anaran'i Jesosy ary dia faly ihany koa ny manome anao izao vidéo de référence izao satria ity izany no fanazavana manontolo amin'ny antsipiriany mahakasika ny fampiasana ny euh, application baibolintsika. Antsika io baiboly io, antsika izany application izany ahalalanao bebe kokoa izay tian'i Jesosy hambara amin'ny fiainanao. Ka ny mampiavaka ny ity vidéo androany ity zany dia tena mifanaraka amin'izay zavatra ao amin'ny euh, Google Play no hatolotra antsika. Izany hoe amin'izao fotoana izao zany efa ni-déployer-ko ny version farany amin'ny baibolintsika efa azonao alaina ao amin'ny baib- ao amin'ny Google Play amin'izao fotoana izao. Io izy io ny nouveauté araka ny ambara io. De io ihany koa zany no iaingako, ampiasaiko mba hahafa- hahafahanao mahazo sy mandray ary tsy misy décalage amin'ny fanazavana izay rehetra hatao. Eto ara dia miainga avy amina téléphone izay mbola tsy misy baibolintsika, tsy misy n'inon'inona ao anatiny fa de tena hoe vide zany no ho raisintsika. Fa amin'ny voalohany zany dia mila aloha isika zany maka ireo ressources rehetra rehetra ao amin'ny izay ahafahana mampiasa izany baibolintsika zany. Eto zany a dia izao, tsy voatery izy rehetra rehetra akory no alainao fa miankina amin'izay tena mi-intéresser anao. Ohatra ny hoe ny verset commentaire, ity zany ny commentaire ho hitantsika moa rehefa amin'ny fanazavana ny any, ny study tools misy ny fanazavana ny ny contexte historique, ny ny chronologie sy ny sisa, ny metave ahafahanao mijery ny arbre généalogique ny ny personnage ao amin'ny baiboly, ny teny, teny fiainana, audio MP3 ny teny fiainana, ny baiboly MP3 audio amin'ny teny gasy, ny audio MP3 ny hebreu ary ny audio MP3 ny grika. Ity moa zany de alefako eo amin'ny description an'izao vidéo zao de ahafahanao zany mahazo azy ireo. Fa ankoatran'izay zany de efa mazava ho azy mba tsy hahalany andro be antsika haka an'izy ireo tsirairay avy de efa nisy nalaiko maromaro vitsivitsy izy ireo. Verset commentaire ohatra 14 méga fotsiny zany tsy de ngeda azonao alaina ny study tools point sqlite 430 méga, ny metave 17 méga kelikely ihany, ny teny fiainana mp3 1,37 giga, ny baiboly mp3 audio gasy 5 giga, ny teny grika 416 giga. Raha hitantsika zany de ny hatramin'izao zany ny hebreu mbola tsy nalaiko mba ahafahantsika mahita azy ny fomba fakana azy de double cliquena zany ity dia mi-cliquer amin'ilay hoe downloads ianao a mba hi-télécharger hi-télécharger-nao azy dia maka mandeha zany zay téléchargement zay. Fa ny tiako ambara ihany koa zany raha efa misy olona izay naka nahazo an'ireo ressources ireo ohatra ny hoe ity AMG ity zao ohatra dia raha sélectionnenao izy io, anileko aloha zany ilay ilay copie, raha sélectionnenao izy io de afaka manao ianao ato misy an'ilay hoe partager, partagena dia misy an'ity avokoa tompoko ny ny logiciel android misy an'ity hoe kickshare ty raha tsy diso aho misy application anankiray zay koa ampiasaina any Madagasikara fa ahafahanao mi-copier an'izy io any amin'ny téléphone an'olon-kafa de am'izay fotoana zay tsy mila mi-télécharger amin'ny internet intsony zany ianao fa zay efa nalain'le olona ihany no copier-nao adikanao any aminao dia manamora zavatra zay mba tsy ahafahanao zany mandany andro amin'ny téléchargement. Hiandry tsika ny fahavitan'io fa. Ho an'izay zany dia ny zavatra atao faharoa rehefa vita zay dia mandeha indray isika any amin'ny ty ity ilay antsoina hoe racine stockage interne. Ato no ahitanao hoe ato zany no ahitana ny zavatra rehetra ao anatin'ny téléphone anao, de cliquenao izy io dia mi-créer ianao. Efa efa ni-créer moa zany aho teo sady tamin'ny nanandratra satria nisy vidéo tsy nandeha teo de nanao an'izay, fa ny zavatra ataoko de tena ho supprimer-ko mihitsy izy io mba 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 tena hoe miainga départ à zéro tsika. Io ny stockage interne, ny racine dia makato ianao mi-créer dossier de antsoinao hoe baibolintsika atao en majuscule. Créer de manana an'izay dossier baibolintsika zay zany ianao a, dia ao no ametrahanao ireo ressources rehetra rehetra ireo. Zay nalainao, zay nilainao de alefanao ao fa mba ahafahantsika mahazo ny rehetra rehetra zany a, dia adikantsika daholo izy rehetra rehetra ireo a, dia alefantsika ao amin'io a dossier io. Dia mandeha zany tsika aty amin'ny download efa azo lay hébreu dia sélectionner-tsika, sélectionnena ny hébreu jusqu'au verse commentary. Ireo zany a de déplacer-tsika makany amin'ny baibolintsika, de ato izy zany no déplacer ici. Zao, zao natao zao. Dia rehefa vita zay a dia sélectionner-tsika indray izy rehetrarehetra ireo a, dia atao hoe extraire ao amin'ny baibolintsika. Ny tokony ho izy moa zany tokony hébreu extraire. Mety ho elaela ihany ny mandika azy ireo fa raha azo atao pause ity videoko ity zany de ataoko pause de rehefa vita daholo zay copie rehetrarehetra zay zany a dia jerentsika indray ny zava-misy mba tsy ho lany andro lava loatra le vidéo nefany amina zavatra zay ataoko hoe tsy de tena ambinambiny no ho hitantsika. Ireo zany lay copie zay natao efa nidécompresseko avokoa izy rehetrarehetra, dia mba mba hampisy espace zany a dia supprimentsika ny ny sasatsasany amin'izy ireo zay efa satria efa vita ny copie. Reo zip reo zany a oko ho supprimentsika ny zip reny a am'izay mba malalaka satria efa vitatsika ny ny copie, dia supprimena, déplacer vers corbeille. De mba azahoantsika espace zany a dia videko mihitsy ny corbeille am'izay mba misy espace satria efa fenofeno kely ihany a ity telefonako ity. Tonga ao amy baibolintsika zany tsika de mahazo mahazo izao dossier zao, dia ny manque ato zany de ny dossier anankiray antsoina hoe toriteny, dia créentsika ihany koa zay dossier zay a, antsointsika hoe toriteny, toriteny, dia créentsika, dia alefa ny toriteny zay créenao le fichier texte hoentintsika manazava azy a rehefa avy eo, dia ao no apetraka. Fa ny metav ihany koa zany de ao no apetraka metav zany a, dia déplacer-tsika op atraso aloha metav sy ny study tools ary ny verse commentary, déplacer-tsika makany amin'ny toriteny ireo, dia déplacer ici. Zao zany a no structure structure ny ny zavatra azontsika. Manana metav isika, dia ny verse commentary ao anatin'ny metav zany hoe ity zany a mbola sélectionnentsika ihany koa ty verse commentary ty, de déplacer-tsika makany amin'ny metav ato. Lasa dossier dossier izy zany, bon, tsy maninona fa alaitsika ty de ao. De raha ny tokony ho izy zany a ity ny contenu rehetrarehetra nyity metav ity a, sélectionnentsika avokoa izy rehetrarehetra, de ireo no alefany to déplacer-tsika ato. Zao. Zao zany no tokony ho endrika ny zavatra azontsika. Ty zany a dossier vide de tsy maninona. Reo ny CSV, ty le verse commentary, JSON ny ao anatiny, raha sokafana dia hitanao, soa ihany tsika nanana an'izay, selectionnena avokoa satria ni-créer sous dossier izy, de déplacer-tsika iny zany a, makany ato, makato satria ao izy no mipetraka. Fichier JSON, JSON daholo no ao, de cliquer-tsika ato amin'ny toriteny. Ato amin'ny toriteny zany misy ny MetaV sy ity Study Tools SQLite ity sy izay rehetra fichier toriteny ananantsika. De ato amin'ny MetaV tsika mahita ny fichier CSV sy ny dossier verse commentary izay misy ny JSON. Dia rehefa maka ato amin'ny baibolintsika isika dia misy ny toriteny hitantsika teo, ny teny misy ny teny fiainana. Ny inconvénient zany de ni-créer ny dossier avokoa izy rehetrarehetra, fa alaintsika sélectionnena daholo izy rehetrarehetra zay, de déplacer-tsika dia apetraka ao ato amin'ity, déplacer ici, dia ao avokoa izy rehetrarehetra. Vetivetika ihany zay satria zavatra copie ao amin'izy samy izy ihany. Dia ny MG, ouais, ny MG koa zany sahala amin'izay daholo zany izy rehetrarehetra. Ataontsika to dia déplacena am'izay hitantsika ihany koa zany ny contenu ny MG, de déplacer ici. Ny MG zany no ngeda indrindra, ny lehibe indrindra amin'izy rehetrarehetra. Mety hitantsika ihany zay atao mba ahafahanao tsy sahirana am'ireny zany mahazo azy rehetrarehetra. Raha ny amin'ny aty ampita moa de tsy de tena misy anahirana akory zay zavatra zay. Ny hébreu koa zany de sahala am'izay avokoa izy rehetrarehetra reny. Le fichier MP3 reny zany a, sélectionner-tsika, déplacer-tsika de apetraka ao amin'ny toerana zay tokony hisy azy. Farany grika, de afaka hiditra am'izay tsika amin'ny tena fi-installena an'le application. Fa zava-dehibe zay zavatra zay satria io no manomboka mampitaraina ny olona hoe atao tsy mandeha tsy araka zay zavatra hitanay, zay zavatra nampiseho sy ny sisa sy ny sisa. Fa de zao zany izy zany de hitanao tanteraka lefa atao amy grika, déplacer ici, dia manana an'ilay dossier complet zany sika atao amy baibolintsika zany. De reo grika, hébreu, malagasy, ny teny fiainana io, ny toriteny zay toriteny rehetrarehetra zany zay SQLite sy ny sisa zay zany a. Ny atao fikopiena ny ressource, étape voalohany zay. Azonao atao sélective izy io, ohatrany hoe araka ny nambarako teo zany, ohatra ny hébreu fotsiny tianao alaina, ny teny fiainana fotsiny a, na ny ao anatin'ity toriteny ty a. Fa ity toriteny ty zany tsy maintsy créenao ty dossier ty satria obligatoire io zany, tsy maintsy mi-créer an'ity dossier toriteny. Tsy maintsy misy ny dossier baibolintsika sy ny dossier toriteny zany ao anatin'ny telefonanao mba hampandeha ny zavatra rehetra eny. Ary lasa ary tsika tompoko andeha am'izay zany a hi-installer ny baibolintsika, dia mi-recherche zany tsika ato ataon'ny Google Play baibolintsika. De io izy io hitany a. De araka ny nambara teo, raha jerentsika ny détailany dia ny version androany zay, zavatra vao ny déployeko androany, version 7.17 02 73 no azontsika, 27 date de mise à jour a, de ny mise à jour androany no azontsika eto. Ny raha ny tokony izy moa ny fanazavany de ny momba ny zava-baovao rehetra izay azo ao anatiny. De cliquentsika installer zany, de lasa izy mi-installe ny application tsika. Zavatra 184 méga koa io, tsy de raha ny tokony ho izy zao zavatra tsy de ngeda be loatra. Ny tena tsara zany ny maka ny baibolintsika ato amin'ny Google Play ato ny tena tsara, fa satria ny mise à jour rehetra de azonao. Raha ohatra zany efa misy zao ao aminao ny baibolintsika, de manao mise à jour fotsiny ianao, atao hoe mettre à jour, dia sahala amy zavatra natao rehetrarehetra tao. Rehefa nananao moa reny ressource natao tenenina teo aloha reny a, dia Tsy sahirana koa ianao amin'izay fotoana izay fa efa mahazo ny zavatra rehetra. Miandry kely zany tsika amin'ny télécharger-ny an'ilay 184 méga ny baibolintsika dia amin'ny installer-ny an, dia avy eo an mampiasa azy amin'izay tsika ny tondrana fanazavana ny ny antsipiriany amin'ny fampiasana azy ity. Eh, zava-dehibe angamba ny eritreretiko izao vidéo izao satria hialana amin'ny eh, tsy fahatomombanana isan-karazany. Zao zany de tena mitovy tanteraka zavatra azontsika. Cliquer sur ouvrir dia autoriser-nao satria handika zavatra izy ao amin'ny dossier-nao de io zany zavatra hazo amin'ny vao voalohany. Raha mi-clique more mba hi-verifier-ko de tena le version farany tokoa zany io satria misy an'iny YouTube sermon iny. Ny zavatra voalohany atao zany dia azonao atao ny maketo amin'ity menu ity hanova ny interface raha tianao atao amin'ny teny ajanonao amin'ny teny malagasy de cliquenao ihany le malagasy de eto ianao no misafidy na ataonao light na ataonao dark na ataonao amoled za moa zany de matetika ilay amoled pure black foana ny tiako fa mba hiova kely tsika amin'izao de mba hitenenana amintsika hoe azonao atao nge ny manova an'io e na ena eny an-dalana ara de azonao atao a ny manova azy arak'izay itiavanao azy. Dia zay zany, iny ny atao voalohany iny. De ny atao faharoa zany de ny miteny amin'ny baibolintsika hoe aiza ny ressource, aiza le ressource. Le nataontsika tamin'ny voalohany iny, iny le étape de eto amin'ity notification ity ianao no manao an'izay. Io zany zavatra tsy maintsy atao. Ary na de efa efa manana baibolintsika ary ianao amin'izao fotoana izao, raha efa nadikanao avokoa ireny ressource noteneniko teo aloha ireny an, dia mila makato ianao manao an'ity notification ity, dia io izy no manontany anao hoe aiza no toerana misy an'ity toriteny ity, ity izany no tadiaviny, dia raha raha ny hitantsika makato amin'ny racine ianao an, baibolintsika, dossier izay nocréena dia ity toriteny ity, dia cliquer-nao hoe utiliser ces dossiers, dia autoriser, zay. Milamina tanteraka ny baibolintsika amin'izao fotoana izao. Tena mitovy izany amin'izay zavatra azoko no azonao hita ao. De ny fanazavana ny zava-baovao maromaro izay hita zany no hoentiko manomboka amin'izao fotoana izao. Hiditra amin'ny baibolintsika par défaut zany de ity diniho ity no azontsika, zany hoe ity ny interface ny baiboly. De hitantsika raha mi-cliquer amin'ity tsika de efa azo zava-baovao. Nisy fanamboarana izay natao, hitantsika fa novaina ny fomba fi-selectionner-na an'ilay fomba fi-selectionner-na an'ilay baiboly zany dia endrika moderne amin'izao fotoana izao. Moderne satria io no ahafahanao mijery hoe inona no ampiasaina, inona ny baiboly ampiasaina, de zao no azonao. Raha mijery anao hoe inona, inona daholo ny baiboly misy strong ato de cliquer-nao fotsiny strong de hitanao misy anankienina ao. Raha cliquer-nao ohatra hoe inona, inona daholo ny baiboly en hebreu misy anaky dimy ao de afaka akisakisaka ao. Inona daholo ny baiboly en grec de misy anakiroa ao de ny ny ambiny a misy 15. Zay zany a ny zava-misy. Ohatra andeha haka antsika ny baiboly malagasy ohatra de cliquer-nao go de makato ianao de mi- miova ihany koa ny endrika ato de ohatran'ny hoe hamaky isika ny rota. All, toko voalohany, andatsika hoe toko fahatelo no selectionner-tsika de cliquer hoe go dia cliquer-nao hoe avoay ireo andininy de io zany ny route amin'izao fotoana izao, azonao angezana kely na ampidipidinina kely na avoaka kely satria ianao nandika an'ilay MP3 malagasy dia afaka Rota, mihaino. toko fahatelo. Ny nangatahan'i Rota an'i Boaza hitondra loloha azy araka ny hevitra natoron'i Naomy. Dia hoy Naomy rafozany vavy taminy, Tsy hitady. Misy grec ao, misy hebreu ao, izay nadikako. Raha ohatra izany ianao te haka indray, te hijery ny baiboly baiboly en hebreu, de cliquer-nao fotsiny ilay ato, ilay hoe hebreu, dia ohatra ny hoe ity no alaina, de cliquer go, de misafidy ianao ny ny chapitre. Ohatra, dia cliquer go, de avoahy ireo andininy tahaka ny mahazatra. Dia satria misy baiboly ah, hebreu koa ao amintsika, de raha Clique zany ianao an. Ashrei ha'ish asher lo halach ba'atzat resha'im Dia mahazo ianao ny audio hebreu ihany koa. Dia sahala amin'izay ihany koa tompoko ny ny grec satria misy grec ihany koa ao amintsika. Dia raha raha haka zao isika an'ity ohatra, io no alaina de cliquer go de mijery ny ato amin'ny Matio zany ny ny par défaut fa ity no alaiko dia chapitre de mikliky go ihany koa aho de avoay ireo andininy de io zao a baiboly amin'ny teny grika indray zany a de klikenao Παύλος, de mahazo Απόστολος Ιησού Χριστού, ny feo κατ' επιταγήν Θεού Σωτήρος amin'ny ημών teny και Κυρίου Ιησού grika ianao. Averintsika Amin'ny baiboly malagasy le izy de afaka manao recherche ianao eto de ohatra ny hoe MG de zay zavatra malagasy ihany zany zay misy misy an'io MG io no no hitany misy anankidimy ao de par défaut zany ity no alaintsika. Baiboly katolika na ny baiboly malagasy ity AMG ity, cliquer go dia clique ianao am'zay. Afaka misafidy misafidy ianao ny chapitre ato, ndeha ataontsika hoe chapitre faharoa no alaina de mi-clique go ianao. De avoahy ireo andininy de mahazo an'izao. Hitanao fa misy lien izy ity, azonao cliquer-na zany. De raha mi-clique amin'ity ianao an, de mahazo ny commentaire mahakasika ny zay zavatra ao anatin'io Genesisy toko faharoa andininy voalohany io de mamaky ianao mahazo. Raha ny tokony ho izy zany tsy tokony ho sahirana ianao amin'ny fandinihana azy sy ny famakiana sy ny fahalalana an'izay zavatra izay. Izy io dia base SQLite, azonao atao zany ny mampiditra azy ary conseiller-ko mihitsy zany ny olona mba mba hanao an'izay SQLite izy io dia afaka amena ny format-ny de ampidirinao fotsiny hoe ny Genesisy toko voalohany andininy voalohany an de izao ny soratra ao anatiny de apetraka ao de lasa mahazo an'izay tsika de tsy sahirana am'izay fotoana zay. Fa ny strong ihany koa zany an dia azonao angalana ihany koa raha ohatra ny hoe mi-clique zany tsika amin'ny baiboly zay misy strong ohatra ny hoe io clique go tsika dia avoahy ireo andininy de hitantsika fa misy an'ireto numéro reto, iny de cliquenao iny de mahazo ny nombre strong ny mahakasika an'izay teny hebreu zay ianao. Raha ny grika ihany koa le izy a dia mahazo an'izay koa ianao raha ohatra ka misy strong strong an grika azontsika ny ny ity orig ity zao ohatra dia orig strong de ilay orig teo iny cliquer go De ato amin'ity zany an, maka isika ny any amin'ny tsy ny hebreu fa ny greka. Ohatra iny no alaina dia avoay ireo andininy de hitanao fa mahazo ihany koa ianao an ny strong ny teny greka. Zay zany ny mahakasika an'iny étape iny. Azonao atao ihany koa ny mampiasa an'ity raha miverina zao tsika ohatra ny hoe ny King James clique go dia hozy ianao hoe ny chapitre tsy Genesis fa Leviticus ohatra chapitre 1 go dia ato ianao misafidy aa ny ny telo voalohany ihany no tiako ho azo 1 2 3 dia avoay ireo andininy dia ny 1 2 3 ihany a no azonao amin'izay fotoana izay. Zay zany a ny mahakasika ny diniho. Tadiavo, ny tadiavo zany a dia Mitady terme ianao, mitady zavatra ao anatin'ny baiboly ianao, amin'ny teny gasy par defaut, fa misy amin'ny teny frantsay, amin'ny teny anglisy, teny hebreu, teny grika, raha mijery ny nombre strong ianao ohatra ny hoe ny H 400 434. Na ohatra ny hoe hijerintsika ny Noah Webster, ny dictionnaire malagasy. Ny strong français ity izy ity, strong français le izy an, zay no nanana teo, ohatrany H 400, voilà, 434 ohatra, raha tsy diso aho, EA, ELOL ohatra, de iny zany strong en français azonao, raha ampianao G le izy raha ohatra ka ny Y no tadiavinao, de ny tena zava-dehibe de ity dictionnaire baiboly malagasy ity. Raha ohatra ny misy toriteny zao apetraka aminao, ohatra ny Korintiana, asaina ianao an, hanao ny toritenin'ny ankizy tena dia misy fitarihan-teny tompoko ato, cliquenao io dia io lava be io, ny mahakasika ny boky ny Korintiana, epistily faharoa ho an'ny Korintiana. Raha ny tokony ho izy zany, jereo, lava be, dia tsy tokony ho tsy manan-kambara ianao amin'izay anjara toriteny atolotra anao fatria misy an'ity dictionnaire baiboly malagasy ity ahafahanao mahafantatra miomana amin'izay rehetra teny ao anatiny ao. De misy ny reto zany ny bedag reto ny resaka grammaire tsy de anantsika fa na ny bi ny ny map ihany koa zany hoe ny carte de afaka afaka mampiditra ny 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 carte ianao tsy sahirana mihitsy amin'ny fampidirana ny carte ampidirinao ny di ny dièse dia zéro dièse zéro de ohatra ny hoe ny eh, ny ex ny exode nataon'ny zanaky eh, zanak'Israely no jerentsika de ireo miainga niainga avy tao Ramesses izy ireo any Gosena de nandeha any Pitom nandeha any Sokot de nandeha any Pihahirot Mara Elim Refidim de ireo zany lalana nalehan'ny zanak'Israely alohan'ny nahatongavany tany Jeriko, Gilgal sy ny sisa sy ny sisa. De mahazo ihany koa ianao ny morphologie grecque sy ny morphologie ho hitantsika moa iny rehefa avy eo. Zay ny mahakasika ny ny hira. Hira moa zany de efa zavatra efa mahazatra ny hira tadiavinao an. Na raha hira fihirana fanampiny de asianao FF de mahazo cliquenao ny tadiavo dia mahazo izay azonao angezangezaina ny soratra raha ohatra moa misy feo le izy tsy ny perikopa ny zava-dehibe zany dia Eto no ahitanao, ahazoanao ny perikopa. Cliquer-nao ato hoe ampidiro ny daty. Dia raha ny daty ny, ny amin'ny 22 zao ohatra, dia cliquer-nao ok, dia reo no azonao. Genesis no hotorinao alahady fahaenina alohan'ny Paska. Fa efa misy ny toriteny ny tamin'ny omaly, efa nampidirinao, efa nananao zany izy zao zao satria nampidiriko tao ny alahady fahafito alohan'ny Paska, dia raha mandeha tsika aty amin'ny Ny toriteny izay nitoriana izany dia Lioka toko fahavalo ambin'ny folo andininy faha 31 ka hatramin'ny andininy faha 43 dia efa nampidiriko ao tompoko ny tari-dalana nataon'ny pastora Todisoanjanahary Jean Alphonse. Efa ao aminao io izany raha amin'izao fotoana izao dia tsy tokony hanahiranao fa raha ohatra ianao te hanamboatra sahady ny toriteny izay hiditra hampidirina any amin'ny 22 ty 22 ty de cliquer ok ianao a de jerenao eto ambany hoe inona ny anaran'le fichier ny le fichier zany de hoe ny fichier ilaina zany de le hoe alah 6 aloha paska 2 point txt iny a de afaka avy hatrany de ampidiriko eto makato amin'ny sermon editor ianao a dia eto ianao zany no mandeha hampiditra an'izay toriteny izay. Raha ohatra zany tsika maka ny toriteny efa nataon'i Pasteur Tody taloha ihany, iny ihany no no andeha alaintsika ohatra de iny no copie collena, dia io zany ilay izy a, io ilay toriteny. Var plus de iny rehetra rehetra iny zany no copier-ko, efa copier izy zay de miverina ato amin'ny eh, baibolintsika aho an dia coller-ko, de hitanao iny zany iny rehetra rehetra iny, iny izy iny eh, dia eh, ny voalohany fotsiny no amboariko eh, ity ity partie voalohany ity fotsiny zany no amboariko satria mba tsy handany andro tsika mba eh, ny miezaka zany tsika mba tsy de tena hoe ho adiny efatra ny vidéo-ntsika dia Cliqueko daholo izy rehetra rehetra dia maka ataontsika ngeza be zany iny a dia ilay ity caractère voalohany ity dia maka loko isika dia ataontsika hoe red tahaka ny mahazatra dia izao raha jerenao zany izy a dia izao zany no endrika an'ilay endrika an'ilay toriteny dia iny enregistrenao. enregistrenao amin'ity dia any amin'ny téléchargement izy izao, de mankany amin'ny téléchargement tsika tompoko mijery azy a. Download, de io izy io, io zany ilay HTML renomena ho hifanaraka amin'izay anjara de ataonao fotsiny hoe hozy ianao hoe Allah, Allah N, aloha, aloha Paska, dia taona faharoa, de txt, txt, de renommé, modifier-nao an, de io izy io de iny am'izay no copier-nao makany amin'ny toriteny, deplacer-nao mihitsy ary. Stockage interne, baibolintsika, toriteny dia coller-nao ato izy. De io zany izy io, de raha manokatra an'le baibolintsika am'izay ianao ny toriteny amin'ny perikopa de ny toriteny amin'izao alahady fahaenina alohan'ny paska zao 22 cliquer ok de raha midina midina ianao an, filazantsara, toriteny de io le nataontsika io, hitanao? Tsy misy zavatra tokony hanahirana antsika zany fa efa ao anaty telefaonanao, nomaninao le nomaninao le toriteny dia adikanao, ataonao sahala amin'iny de azonao izy ao de avy eo izy amin'ny format mahafinaritra sahala amin'iny fa de tsika moa tsy de handany andro hanamboatra azy fa azonao ny soratra fotsiny no ataonao ngeza be ohatra mba ahafahanao mahazo azy de io eny ambony hoentinao zany ny baibolinao miaraka amin'ny telefaonanao de afaka mijery ianao, raha ohatra ny hoe nataonao résumé fotsiny io zany hoe zavatra le point fort fotsiny no napetrakao eo de azonao atao ihany koa ny hoe manao azy, anao le izy tsy ao amin'ny telefaonanao de anao, zay zany mahakasika ny perikopa fa alohan'ny hidirantsika ny ato amin'ny mort zany de hijery ny zavatra ety ambony isika aloha zany, ny io moa zany ny version ny version misy Ity zany ny pdf, io tompoko no misy ny pdf rehetra rehetra ilainao amin'ny maha amin'ny ahafahanao fitsipika ny flm, ny lalam-panorenan'ny flm, ny litorjia ny flm amin'ny teny gasy, ny tiona ho an'ireo mahay resaka mozika sy ny sisa moa zany de manana an'ireny koa ianao afaka hitendritendrenao eo. Ary ny boky manga ny mpiandry. Azo angezaina ny ilay izy raha tianao de mba mahita anao ny soratra. Zany hoe raha misy zavatra eritreretinao, ah, inona ny ao amin'ny telefaonina anao, ao amin'ny telefaonina anao avy hatrany. Raha misy ny lalàm-panorenana ohatra ny tianao momba ny lalàm-panorenan'ny loterana malagasy tianao zavatra misy zavatra tsy de mazava aminao ka tianao ho jerena ao anatiny ao de avy hatrany ianao de mahazo an'iny any am'te- manaraka anao foana ny telefaonanao tsy miala aminao de azonao zany zay zavatra zay. Ny faharoa zany a dia ny annotator, izy ity de nisy fanamboarana natao mba ahafahanao zany a, hitanao ataonao ngeda be de ataonao soratra dia za moa zany tsy nam- tsy hamoaka an'ilay stylo satria misy stylo ty telefaonako ty fa Tsy avoakako le izy fa somary le cable zany mbola mialaala ka sao de miala de manjary tapaka ny vidéo-ko an de tsy te hamerina azy intsony aho. Manao next ianao an, raha manao previous ianao de io le zavatra nataonao zany an teo aloha. Stable be izy am'zao fotoana zao satria namboariko io annotation io taloha izy zany de tena tsy stable fa somary manao zay saim-patany fa am'zao izy an de afaka misafidy couleur maro ianao zay tianao am'zay karazana couleur tianao de afaka mi-gommer, afaka mamafa, hitanao mandeha ny famafana, mamafa ianao de tsy tsy misy olana, mandeha tsara stable izy io. Ny e-pub araka io teny io premier chargement des e-pub cela peut prendre quelque temps, bokintsika moa vitsivitsy de jereo fa niova ihany koa ny interface nampidiriko ao, nataoko lasa tsaratsara kokoa le izy, de masquer-nao ny anona de afaka manao suivant ianao de mamaky boky e-pub. Raha misy olona. efa manana e-pub ka tiany mba hampidirina ho zaraina amin'ny olona izany an, de alefany fotsiny le izy apetraka ao de apetratsika de avy hatrany de azon'ny olona be da be ampiasaina le izy. Hatramin'izao moa zany fa tsy mahakivy akory io, mbola vitsy ihany ny mampiasa ny baibolintsika fa fomba-piainana, fomban-javatra rehetra io an, tamin'ny tenako izay nanao ny ni-créer ny groupe aim-panahy aim-panahy loterana malagasy de sahala amin'io ihany koa, vitsy kely tamin'ny voalohany fa amin'izao fotoana izao efa tonga 8000, 9000 ny olona satria ny faharetanao amin'ny fanaovana an'ilay zavatra no mampahomby azy. Ka tsy tokony ho kivy zany tsika amin'ny hoe fahavitsiana amboalohany fa raha consistant ianao, persistant ianao an, de ho hitanao fa mivaly arak'izay le izy. Iny zany ny pub, ity moa zany efa nambarako teo an ny mahakasika ny ny fampidiranao ny teny azo. De efa hitantsika ity an, ity le manova interface, teny gasy ihany fa de andeha hiverina am'ilay couleur tiako aho, pure black, de ity moa zany efa hitantsika notification rehefa vita amy voalohany, iny zany no tokony natao voalohany ka rehefa vita efa hitany zany hoe aiza ny toerana misy an'ilay toriteny baibolintsika dia manomboka izy manome hoe ah tianao ve ny hizarana de isa-maraina zany ianao de mahazo an'io mana isan'andro io, cliquenao de mahazo ny mana isan'andro ianao isa-maraina amin'izay fotoana izay. Miditra amin'ny mort amin'izay ary tsika. Be da be ny ato. Voalohany zany ny teny fiainana. De raha cliquenao, satria ianao nandika an'ilay MP3 de afaka mihaino amin'izao fotoana izao. Raha hamaky ny toko manontelo, io zany isan'andro izy io miova. Salamo 119 zany zao no azontsika de afaka mamaky ny toko manontolo ianao. Iny ihany iny de lokoiny mavomavo le izy, zay toerana misy zay tokony ho vakiana. Hitako teo izy teo, nandalo tamin'ny masoko teo iny izy iny, dia hidio cliquer-tsika de afaka mihaino ianao. Hitanao? Satria nandika ianao tany amin'ny voalohany an'ilay dossier teny de avy hatrany de mahazo. Isantsika moa zany mba Tsapan'ilay mpanao salamo ry havana Fa raha tsy miseho aminy ny tavan'Andriamanitra dia Afaka mijery fahoriana ianao sy ny ato ny tomany sy teny velona alahelo ny koa, fiainany. Merodaka ohatra, Izany no cliquer angatahany hazavao dia mahazo. amin'Andriamanitra mandrakariva hoe, Ampamirapirato amin'ny mpanomponao ny tavany. Zay. Io ny teny fiainana tompoko. Namboariko ihany koa ny interface mba hifanaraka amin'ilay zavatra tena hita any amin'ny teny any amin'ny teny fiainana any. Dia Ity ilay MP3 nalainao napetrako eto dia ny auteur moa zany mazava ho azy napetraka manentana antsika zany mba hijery an'ny radio teny fiainana satria ao no azahoana ny zavatra rehetra rehetra. Dia ny ampitahao raha misy zany ny tenin'Andriamanitra tianao hojerena amin'ny baiboly maromaro, raha fanomanana avokoa nge zany e. Raha misy toriteny izay tianao tsy main- ho torianao ohatra ny Matio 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 toko fahatelo de afaka mijery ianao hoe toko fahatelo ny andininy ny andininy fahafolo na fahatelo ambin'ny folo de afaka amenao ny toko ny toko voalohany ihany tianao de ampitahao de mahazo ianao ny KJV, ny MG, ny gasy, ny teny Antandroy, ny DM, ny MJK, ny KJF, ny NBS, sy ny sisa sy ny sisa. Anomananao an'ilay toriteninao zany de jerenao le version amin'ny teny hafa. Calendrier, ny calendrier DSS zany an dia calendrier ny Enoch izy io, calendrier izay tsy miova amin'ireny fety fetin'ny jiosy ireny zany de tsy mba tsy miova mihitsy izy io fa ny voalohan'ny taona zany manomboka alarobia foana satria alarobia no namoronan'Andriamanitra ny masoandro sy ny volana sy ny sisa dia ny daty ny sabata zany tsy miova mihitsy fa daty fixe foana izy io dia afaka cliquenao de hitantsika fa manomboka, ny ahy zany manomboka mois de mars, mars ny ny fanombohan'ny taona raha jerentsika zao a, monf un Nissan, ny ny voalohany zany ty volana voalohany ty io zany ny amy mois de mars de hitantsika manomboka alarobia. 18 mars zao ny Nissan 1 amin'ity de ity no antsoina hoe Tekofa zany hoe le andro ray teo alohany iny antsoina hoe Tekofa ny 17 mars zany, zany hoe manomboka amin'ny 18 mars zany. Ny taona vaovao amin'ny calendrier ny Enoka dia ny année, ity année ity zany hoe anno anno mundi zany hoe io zany a no efa nanomboka tamin'ny création no nisiany andro sy ny volana sy ny taona, efa misy 5951 de mandeha araka iny a, de ny ny passover zao a de tsy miova fa isaky ny talata foana. de 14 Nissan, de ny manaraka an'izay ny fetin'ny unleavened bread, de misy ny first fruit of barley, ireny zany ny fetin'ny anona koa, de ny amin'ny volana faharoa dia ny pasaka faharoa, second pasque zany an, de amin'ny month deuxième mois le izy no mipetraka, de ny troisième mois ny Pentecote, Shavuot, de ty ny Tekoufa de mivadika indray tsika amin'ny month 4 amin'ny jiosy moa de ataony hoe Tammuz le izy an, de tsy de misy fa ny first fruit of new wine, daty ny first fruit of new oil, ny wood offering, any amin'ny Nehemia reto zavatra reto sy any amin'ny Hagay, saingy betsaka ny tsy tsy maharaka azy ny fetin'ny trompette ary ny fetin'ny tabernakely, last day sy ny sisa sy ny sisa. Ireny zany an dia da ahafahanao mahazo ny daty ary ny avantage-n'izy ity zany dia na ny na ataonao BC arany ohatran'ny hoe ny 31 31 AD cliquenao ok dia AD iny fa ataontsika BC, eny e AD moa satria afaka ataonao BC before Christ de mahazo ihany koa ianao. Zay zany ny calendrier DSS. Ny pure KGV search, nandany andro mihitsy nanao an'ity zavatra ity aho satria azahoanao ny ireny le combinaison ny chiffre 7 ireny. Ohatra zao mitady anao hoe God sy Jesus, God sy Jesus, Ka amin'ny ampianao ny colophone sy ny superscript dia ny genesis, ny genesis sy ny apokalypsy. Cliquer run search ianao an, de hitanao fa 343 occurrence, zany hoe 7 fois 7 fois 7 Jesosy. Mitady ianao hoe Andriamanitra sy Jesosy any amin'ny Apokalypsy, ny boky farany sy ny boky voalohany an, de mahazo an'izay combinaison zay ianao. Fa tsy vitan'io ihany fa raha ohatra ianao amin'ny teny gasy ihany koa satria misy ny teny gasy raha tianao tadiavina, raha misy teny gasy de azo afaka miteny ianao hoe any amin'ny epistilin'i Paoly inona ny zavatra tianao de ampidirinao ao de mahazo an'izay ianao. Ny conjugateur ny hébreu, ity hébreu ity de tena na-assureko mihitsy satria ampiasaiko matetika izy io a, de tena sûr zany fa ny amin'ny hébreu de tena misy ireo verbe zay tena fampiasa de tena sur fa ao reo, ao reo an, ary tadiaviko manokana, ny jereko manokana, ny verifieko manokana, ohatra ny hoe ny ahal zao manger, iny foana iny foana moa matetika fanombohako de hitantsika izy io an, de de conjuguer-ny amin'ny verbe pahal, amin'ny verbe nifal, amin'ireny karazana biniamina retraretra reny zany, de matoa izy eto zany de zavatra efa ve-ve-ve-verifier izy zay, dikan'izay tsisy atahorana satria pattern automatique no ampiasainy rehefa tsy rehefa tsy misy an'izay zany de mety mety misy mifandiso eny antsefatsefany eny. Ny ver-, tahaka izay ihany koa ny verbe grec, Par contre ny grec zany de nampiasa an'le zavatra efa misy ao aho tsy de manana compétence goavana amin'ny grec zany aho fa na izany na tsy izany an nezahana mba tena zavatra mendrika ny fahasoavan'i Jesosy no atolotra antsika fa tsy zavatra kitoatoa akory satria fahasoavana lehibe no azo dire par le conjugué. dia conjuguer-ny ny verbe en grec. De ny morphologie, ny morphologie ny hébreu ohatra, ity zany de ijerenao, itadiavanao, itadiavanao ohatrany hoe ny verbe ny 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 verbe inona daholo no verbe nampiasain'Andriamanitra. De jerentsika zany, ampidirintsika zany an ny strong aloha eto, ny strong, ampidirintsika zany ny strong 400. Firy moa Dieu iny? Lasa aloha, cliquer-tsika ato amin'ny lem, lem, numéro strong 434 sa 443. De cliquer-nao amin'ny recherche ohatra de hitanao ele De iny zany no no ahitanao an'ilay, raha hitady zany ianao an, ny terme rehetra de misy anakiroa misy an'izay lemme zay, na ianao an ataonao morphologie de mitady an'iny sy ny verbe, raha misy verbe ao anatin'iny zany hoe le 443 no jerenao an, de inona daholo ny ohatra ny hoe ny verbe nampiasainao de ny alainao amin'ny arobasque, Cliquer-nao ny arobasque de mahita anao verbe fotsiny ohatra ozy ianao no tadiavina zay verbe rehetrarehetra ampiasain'iny 444 iny de mi-cliquer amy rechercher ianao de tsy misy verset moa zany tsy tsy misy verbe ny mahakasika an'iny fa zay ny fomba fampiasana an'iny zavatra iny de ny tahaka izay ihany koa ny grec morphologie. Ity ny vaovao. Youtube sermon, izany hoe misy ny toriteny nataon'ireo olo malaza, olom-pantatra, mpitoriteny fantatra. Ohatra zao a, hijerintsika ny toriteny rehetra izay nataon'i Dadatoa Germain dia ampiakarintsika kely a, de reo daholo ny toriteny zay efa nataony, raha ma- mila mila connexion internet izy zany fa raha ohatra ny ity zao no cliquer-ntsika Grâce aux nouvelles catégories de Vinted, misy pub vous moa zany pouvez vendre satria encore plus pub d'articles. normal no ampiasaina Vous n'utilisez pas, fa matetika vendez-le. le izy tsy tsy mandeha ny pub de Ne vendez pas votre voiture à n'importe qui. de Évitez les afaka galères. Allez sur ampiasaintsika fa vendezvotrevoiture.fr. youtube no mandeha zany hoe tsy mila mitady ianao fa ato amin'ny application ihany de dia efa mahazo anazy de io zany ny Azonao avancena mba ahafahana maheno ny toritenin'ny Fiantsoana faharoa dia afaka dia ny fiantsoana ho amin'ny mijery fanompoana. hafa ianao. Raha mijery ny amin'ny bokin'ny Ireny Efesiana zany ihany ny isika. izay momba mahakasikasika ny Izay vokatry ny. Ohatra ny hoe zay ny iny. De raha hijery koa isika ny hoe hafa le toritenin'ny pastora Raseta dia ao koa ianao zany mahita. De afaka mi-cliquer de mahazo antsika. Andriamanitra no manome finoana amin'ny alalan'ny Fanahy Masina. Afaka mijery hafa Ny ianao. Fanahy Masina no manome finoana antsika. De iny zany. Misy ihany koa ny an'i Pastora Davida. Tsy azo adino. De ohatra ny hoe clique amin'ity. Aoka hiara-mivavaka isika rehetra. Avancenao. Amen! Elina anio ny fanananao rehetra Tsy lany hamidy izany hoe zany fahalalana antsika. tsy lany tenin'Andriamanitra ianao ao anatin'ny telefaonanao fa misy ny zavatra maro izay azo sy azo ampiasaina ary indrindra moa mazava ho azy ny ray aman-drenintsika ny eny lava dia afaka misy ihany koa ny ao anatiny ao. Io zao ny ohatra hoe ny tantaran'ny Tantaran'i Nenilava. Vaninandro izay nanehoan'ny olona ny tsy fankasitrahany ny misionera fotsy hoditra. Fandraisana fanasan'ny Tompo tao Ankaramalaza tamin'ny. Io zany de mahazo ianao tsy tsy very andro, tsy lany andro ao, tena mi-profiter ny zava-tsoa azo avy amin'ny Andriamanitra. Farany a, ny Insight Bible. Ny Insight Bible zany de efa nisy fanamboarana lehibe natao tao anatiny a, iny zany le endrika tsara tsara azoazo fa ny KJV plus zany no ampiasainao de ataonao ngedangeda ny ny polisy a, de raha ohatra zao tsika hijery a ny Samoela faharoa toko voalohany ny andininy voalohany de io fa mipoitra le izy dia afaka jerenao aloha ny strong iny ianao mahazo ny strong io an en français être origine tsy haiko inona moa ny cliqueko teo impasse fa être no anina na ohatra ny hoe after after zao ahar hash io ny strong-ny de io ny isany de traduction amin'ny li second io ny traduction de ny occurrence ary jereny rehetrarehetra iny tena complet tsy hanahirana anao dia ny metave am'izay de io izy io amboalohany tsy maintsy manao an'iny izy. Iny izy ny maka, mandika, mi-créer an'ilay base de données, de iny zany amin'ny étape voalohany ihany izy no manao an'iny, ka ngedangeda izy io satria misy an'ilay misy an'ilay commentaire JSON, misy an'ilay zavatra be da be ao anatiny, de tsy maintsy amin'ny voalohany aloha zany ianao de miandriandry kely, miandriandry kely, de hitanao import terminé, de amin'izay fotoana izay zany an, mivoaka amin'izay ny Insight Engine, de mahazo ianao an 14 mots ny ao anatiny an, misy verbe anaky telo io an, de ireo ny mot clé, ny strong number efa hitantsika, ireto le personnage mentionné, raha ny mahakasika an'i Saoly de io ny toerana nahaterahany dia i Saoly de rain'i Harmonie, rain'i Isboset, rain'i Abinadaba, rain'i Jonathan, rain'i Malachi, sy ny sisa sy ny sisa, Davida koa de sahala amin'izay, ireo ny mahakasikasika ny arbre généalogique ny ny Davida. De ny lieu géographique azonao cliquer-na amin'ny Google Map, efa nanao démo an'io aho, Ziklag, aiza ny référence croisée, iza ny mpanoratra, ny chronologie, de ity zany an commentaire biblique, ity le fichier JSON, de analyse théologique, contexte historique, question de référence, sy ny sisa sy ny sisa, reny zany an dia azonao ampiasaina mba ahafahanao mahazo ny zavatra rehetra rehetra ny étude ao anatiny ao. De raha ohatra ny hoe hijery hafa indray tsika fa raha tsy de zay no manahirana anao fa afaka mijery anao ohatra hoe baiboly malagasy, tsara ihany koa ny interface, ny interface-n'izy ity zany de mba ahafahanao moramora ny hahazo ny ny zavatra izay tianao azo zany de afaka manao an'izay ianao, fa raha ny Insight Bible zany de tsy maintsy le KJV plus ihany no ampiasainao. Bokin'i Esther ohatra, mety misy personnage ihany koa ao anatiny, de cliquer-tsika elaela, de miandra ny Insight Bible de mivoaka, de ireo zany personnage, ireo ny référence, ireo ny nanoratra, de ny chronologie ary ny commentaire, commentaire biblique azo azo avokoa. Raha ny fahitako anazy zao zany de mety tsy voapetraka ato anatiny ny SQLite, ny study tools tsy tsy voarainy matoa tsy misy an'ilay Pleiade sy ny sisa fa mila verifieko study tools point SQLite ao amin'ny Metavé ve izy? Jerentsika faramparany a amaraparanantsika ny ity démonstration ity zany. Raha jerentsika, hitanao tsy ao izy zany, matoa izy, hitanao matoa izy tsy hita teo zay, zay ny antony. Mora fantatra ihany le izy amin'izay fotoana zay. De any amin'ny Metavé no tokony hametrahana azy, zany hoe ity zany adinoko ny nandika azy de ko déplacer-ko de apetraka ato amin'ny Metavé de déplacer ici, ao izy ao de iny zany no ilainy mba ahafahany manondro ny zavatra rehetra. Tokony complet am'izay zany ny zavatra azontsika am'izao fotoana izao. Raha mijery zany tsika an'ity King Ahasuerus, mbola cliquer-tsika dia Insight Bible, jereo fa tsara mihitsy le izy mijanona eto ity zavatra ity a. Chronologie angamba mila fermena, tsy maninona fa fermeko faramparany zany a mba ahafahantsika mahita ny ny zavatra izay rehetrarehetra ataon'ity baibolintsika ty. Raha ohatra ny hoe fermeko zany de averiko lancena ny baibolintsika, de ny Insight Bible moa zany famaranantsika ny zavatra izay tokony ambara, KJV plus juge, ohatra ny bokin'ny juge, mety possible koa tsisy a zavatra izay possible ihany koa zay. Tsy haiko na maika loatra na ahoana. Référence croisée. Voilà, io izy io. Anareo fa mifermena. Misy an'ity contexte historique ity zany. Io zany le contexte historique. Ity ny ity ny zavatra azo avy amin'ilay boky, amin'ilay study tools teo, izay tsy hitantsika teo, dia ny commentaire biblique moa zany mazava ho azy. Raha misy ny toerana zany dia hitanao afaka afaka alainao ihany koa izy amin'izay fotoana izay. Tsy haiko raha misy, ity moa zany presque olona zao ny eto. amin'ity de raha sélectionner-nao elaela le izy mba hipoitra de iny ny Insight Bible de hitanao reo zao ny personnage be da be satria misy personnage be da be ao i Joda, i Simeona, référence croisée de io le contexte historique ty zany avy am'ilay Bible de misy an'le commentaire biblique azonao daholo de ny farany zany raha misy toerana aiza moa le nisan'ny Ziklag iny Samoela faharoa angambany izy iny raha tsy diso a Samoela faharoa toko voalohany andininy voalohany voilà ity ohatra ty zao misy an'ny Ziklag dia jerentsika reny personnage lieu lieu géographique Ziklag efa hitantsika teo contexte historique dia iny zany ny contexte contexte azo a de mahazo ny commentaire atsika zay zany no azo azo atolotra atsika raha ny tokony ho izy zany raha nanaraka an'le étape rehetrarehetra zay natao teo sika dia tokony manana baibolitsika zay mandeha mifanaraka tsara amin'izay tokony ho azo isika dia misaotra antsika rehetra naharitra ny aino adiny ray latsaka kely ny fanazavana mahakasika an'izay lavalava fa dia misaotra anao naharitra ny aino ary engany mba hitombo ny olona mampiasa an'ity baibolitsika ty ny fahalalana azy satria azo anao tombotsoa tokoa ny fandinihana azy. Misaotra indrindra tompoko ary dia manao veloma ho an'i Jesosy Kristy Tompo ihany anie ny voninahitra.